Mbola tsara andro harivariva antsika jiaby. Asabakhair. Raha telo koragnetsika niany amy live eto. Ny voalohany, amin'ny ankapobeny, ny raha nisy tamin'ny alalan'ny fagnanaovagna constitution fédérale. Mety fa maro amintsika nahita na regny publication nataonay amin'ny MRFM izay vavolombelogno ny bainga tamin'izany andro izany, ny hoe ny tokony nahavitantsika nanapetraka ny constitution fédérale fa noho ny tsy fahaizan-dry sasany volaniko ndraiky fitiavan-tegna nisy tsy nahatanterahana izy. Donc mazava ho azy koa ny any zahay jeune ny MRFM source sy ny mpiara-dia aminay mitaky mangataka ny hagnapitrahana zany Etat federal zany. 75 taogno na 65 ans atsika niodikodigny sady tsy nanongany tsy nijotso tsy hay aia exactement ny toerana nisy an'i Madagasikara. Soa ihany, heureusement, mba nanana ray aman-dreny antsika tamin'izany, manam-panahy ary nahay nitsinjo ny ho avin'i Madagasikara, nahay nitsinjo ny fiainam-bahoaka, nahay nitsinjo ny éducation sy ny faritry ary ny district sambihafa tao Madagasikara nitadiavana hoe hametrahana raha zegny. Raha koa tsara tsy alany angafony, kanefa ndraiky le angafony tokony mipetraka eo, koa nisy le fitiavan-tanindrazana tagnatin'ny 25 taogno za taminareo, tsisy raha nanjary ny fitondrana nisy teto Madagasikara. Ankehitriny jeudi hita mibaribary fa tsy aminazy ny fitondrana an'i Madagasikara. Tsy ny mpitondra, tsy ny mpiara-dia mpitondra, tsisy te halala hoe ke ah Madagasikara ty nefa fa coulé, fa mitokotany au fond de la mer, fa mbola misy magnano fiaignany drakidraka ty vilagny, na fa may mbola mikorokoropoko fo rantsan-tagnana an'io jiaby. Ke tsy kajy zay, tsy voly zay magnentana antsika vahoaka amy fagnabadoigna antsika, amy fagnambaniagna antsika, indrindrandrindra fa tsy fasiagna hasiny maha olombelogno antsika ndraiky razana antsika. Koa tsika mizaha raha amizao fotoagna zao ty fa tsy politika eky ny raha ataondreo fa hoe sitrapo, plaisir-ndreo fa mavandy ary tsy voalivandy ary mbola mavandy ny mpitarik'ireo mivolagna fa hoe. Aa afa mitsinjo ny fa fiboahagna agnatin'ny jaly sy fasahiragnana antsika tsy possible. Koa mbola anareo fo eo ary indrindra indrindra anao président Andry Nirina Rajoelina mbola eo, impossible Madagascar hiefo. Izy fa coulenao dans la mer io, au fond de la mer io, Tsy ianao donc ny hahavita hi-souder loaka nataonareo eo ampiefo ndraiky Madagascar am toerana iraisam-pirenena misy izy. Zay teto matetiky nivolagna taminareo vahoaka koa misy olo mavandy en réel à Madagascar tsisy karaha Rajoelina. Nivolagna azy matetiky baka zay nataon'olo fa hoe ah nareo tsy tia izy ino ino. Matoa zay nivolagna, 19 taogno izy niaigny amy vandy, 19 taogno izy nitondra fitondrasagna vandy, ataoko fa tsy nihavandy koa le ray aman-dreny jiaby zay nitagnilany tamy fotoagna zegny hoe fa mavandy zalahy ty. Eritrereto an, 25 ans nisaobaoba Madagasikara, 16 ans nagnano izy nitondra Rajoelina vandy raha jiaby. Donc ninany zegny mazava ho azy velogno amy vandy ngaty. Baribary anie zegny, président-ntsika io velogno amy vandy ary tsy vitan'izy velogno amy vandy, ny mpagnara-dia izy koa mamelogno izy amy vandy, ny vahoaka amizay mibaby vandy ataony. Asa mazava aminareo raha volaniko igny. 19 taogno izy mavandy. Oh fanovana, oh manara-penitra, oh tsy haiko mamirapiratra, oh tsy haiko mandroso. Za tsisy nahita raha vita amindreo raha hevitra zegny. Donc izy koa zahako, za personnellement nizaha nitandregny ankapobeny volagna andreo ray aman-dremby nifandimby teo, volagna andreo ray aman-dreny mahay izy, sarosarotro aminazy ho voly vandy ary tsy possible izy ho voly vandy. Ivolagno aminareo hoe izy tsy possible ho voly vandy. Raha ataony antsika isan'andro aho. Mikonty tsy hainy, mikabary tsy hainy, ndefa mamaky mbola tsy hainy. Apetrako amintsika jiaby fanontaniana hoe mba ino moa zay compétence anagnan'i Rajoelina? Antsika jiaby na efa izy navy teo Koforo, hoy zay avaratra agny ndraiky amy faritry Majunga, Koforo, Gogoro. Navia teo. Mandraka ty ny any. Atsika ndesin'olo voalohany deja azy bado, faharoa izy mavandy, fahefatra izy tia rakoforo. Amiable zay tsisy amindreo mpitondra reto. Mba ambarazako. Mba nimbiagna fitondragna ty andesin'ingahy Rajojo d'Artagnan ty ka hoe fa mibaribary hitam-poko hitam-pirenena ndray Zagnahary fa mangigny amy vandy ataony ke atsika handroso andeha ia? Atsika andesiny andeha ia? Andeha lafo. Andeha atakalo. Donc ampodiko volagna anakahy tagnabo tary, reto mpitondra antsika reto, reto tsy hitondra fa andeha hamelo tegna, hamelogno tokantragnondreo amin'ny alalan'ny halatra. Izy io ne tsy ny mpamaky tragno, wala tsy le mpamaky banky no mangalatra, rô io mangalatra rô fitondragna io, atsika jiaby mahay zegny. Mangalatra ary mbola tsy velogno, mbola tsy voly fangalaragna. Ke io indrindra baka mbola misy olo mahita fa mahavita izy Rajoelina sy ny forongony ary ny gouvernementanany. Ha! Ndre olo-môfo mety hivolagna, ndre ny gila mety hahiratra, ny maregny mety haregny. Koa tagnatin'ny 19 taogno zay, ha! Alaikum salam. Zegny raha misy. Ny moa volagniko mety hivolagna, ny gila mety hahita, ny maregny mety haharegny. Matoa tsika agnatin'ny folotra tampon-taogno, na avy amin'ny place misy tsika azy io, dikan'izegny anao tsisy raha nanjary nataonao, anao tsisy raha mba nety hipetraka ho tantara ke nanjary ho an'i Madagasikara nataonao. Aleo boka tandrignesantsika. Volagna ray aman-dreny araiky ty, azafady paix à son âme, Professeur Albert Zafy. Professeur Zafy nagnazava agnatin'ny volagna anazy. Mavandy ary mbola mavandy ary tsy mbola voly mavandy. I Andry, zay boka fataon'ny professeur agnarana anany, i Andry. Ary agnisan'ny olo naviany sahobahoba tamizegny Omer Beriziky, mbola izy fa premier ministre. Aleo hiaratsika mitandrigny kabaro, fagnazavagna, andesin'ny Professeur Zafy tam zany andro zany, ahezatsika mangala ondraha ry vahoaka Malagasy. Ray aman-dreny igny Professeur igny. Nagnapetraka demokrasia izy. Navy reto ry tgv tsy haiko ry tgv reto, pire que ny pire raha ataondreo. Aleo tandrignesantsika tseniky zegny. Aboaka eo tsika mipody eto. Manana ny lanjany, manana ny hasiny ny teny faikena, ny teny fanomezana. Mitovy lanja amin'ny serment na ny fianianana ny teny fifanekena. Izany no mahatonga ny tenin-drazana hoe izay mivadika kely ila. Izany hoe izay mivadika amin'ny teny nomeny dia kombo ary voany tsy. Taloha io nanendreko an'i Monsieur Omer ho Premier Ministre de consensus tamin'ny Sadec dia nanao fanekena an-tsoratra soniaviny Andriamatoa Omer ary nanao fanekena am-bava teo anatrehan'ny Premier Ministre Fanohy Fulgence izay namany Andriamatoa Omer sady namako koa. Ny zavatra voatsipika anatin'io fanekena io dia izao, fanovana, hametraka rafi-pitondrana vaovao, hiala amin'ny rafi-pitondran'olon-tokana, présidentielle, izay namono ny Malagasy maro noho ny fisian'ny crise post-électorale miverimberina. Tsy maintsy misy projet de constitution aroe. Projet de constitution fédérale hananan'ny vahoaka fahefana feno entina hampandroso ny faritra misy azy sy hamokatra ary hiala amin'ny fahantrana. Projet de constitution unitaire na décentralisé na centralisé na monarchique hoy ny sasany. Ka hisafidy ny vahoaka, zay lanin'ny vahoaka eo zany no constitution hitondrana ny quatrième république. Izay ny hetahetan'ny vahoaka nivoaka tamin'ny fihaonambem-pirenena natao manerana ny faritra, ny distriky sy teto Antananarivo teny Ivato ary tamin'ny faramparany teo izay niarahana tamin'ny ffkm teny Ivato. Nivadiky tamin'ny fanikena nataony Andriamatoa Omer Beriziky ary nilany any amin'ny communauté internationale izay manery antsika hagnano io fifidianana présidentielle, izany hoe hiveriny amin'ny zava-nisy taloha, izany hoe hampiady antsika samy Malagasy, ho avy indray izany ny fifamonoana eto noho ny crise post électorale. Nolavin'i Omer ny projet de constitution fédérale izay nentiny tao amin'ny conseil de gouvernement. Dia Andriamatoa Manoro sy Andriamatoa Tabera no présentateur. Dia nodinihin'i Andriamanday kely tao fotsiny izy io kanefa tsy nety hitondra io tamin'ny conseil des ministres tany Andriamatoa Omer. Nanomboka teo izany ny disadisa tamin'i Omer sy Professeur Zafy Albert. Nasaiko nisafidy Andriamatoa Omer satria efa nivadiky tamin'ny fanikena. Na izy hametra-pialana amboninahitra. Na izy misorona tsy ho Premier Ministre ny transition intsony ka dia anjarany izany ny mieritreritra amin'izay. Tsara kokoa izy roalahy i Andry Rajoelina sy Omer Beriziky hoy izaho miara miala. Nanomboka teo izany ny fanilika andraikitr'izy roalahy ireo nikoropaka ny tany amin'ny Ambohitsirohitra, nikoropaka ny tany Mahazoarivo. Nilaza i Andry. Fa vonona izy handiniky ny projet io eny amin'ny conseil des ministres fa ny anjaran'ny gouvernement no manolotra an'izany any aminy. Milaza indray Andriamatoa Omer aa tsy matoky ny any Andry izy satria fa matetika mamitaka azy ka ny tadiaviny aleo manao conseil spécial ny ministre Andriamatoa Andry eo izy roalahy samy mandinika ary samy manapaka avy hatrany. Fa tsy manaiky izy hoe lany gouvernement hitondra projet any aminy kanefa lavin'i Andry rehefa avy eo. Tamin'ny nihaonako manokana tamin'Andriamatoa Andry Rajoelina d'un côté sy tamin'i Omer Beriziky de l'autre côté no nanaovan-dry zareo io resaka io, le fankena ho efa ny anankiray miandry ny projet de constitution any amin'ny Ambohitsirohitra ary ny anankiray milaza aha aleo manao conseil spécial fa Eo sady manapaka avy hatrany isika fa tsy matoky ny anankiray, izy ny Andriamatoa Omer. Samy nanoratako taratasy izy roalahy ary mitovitovy ny zavatra voasoratra tanatin'ilay taratasy. Tamin'i Andry Rajoelina. Izao ny taratasy nataoko tamin'i Andry Rajoelina. Ianao Andriamatoa Andry Rajoely manaiky hanao sonia ilay projet de constitution ary hiroso amin'ny fifidianana constitutionnelle raha ohatra ka entin'ny gouvernement ary aminao le texte. I Omer Beriziky nilaza tamiko fa mangataka indray izy conseil des ministres spécial eny aminao eo nareo roelahy samy manapaka avy hatrany dia manao sonia raha ohatra ka misy zavatra soniavina hiroso amin'ny référendum constitutionnel. Zay zany tenerany taratasy nataoko tamin'ny andro taty amin'i Omer. Ianao Andriamatoa Omer dia manaiky hanao le le constitution fédérale na constitution unitaire fa tsy maintsy miaraka eo amin'ny conseil des ministres spécial izay ataon'i Andry satria fa anao tsy matoky an'i Andry eo nareo zany dia d'accord samy manao sonia dia alefa avy hatrany. Ka noho izany conclusion nataoko dia hoe samy manaiky anareo roelahy zany amin'io projet de constitution io zany. I Andry manaiky raha ny gouvernement mitondra, i Omer manaiky raha ohatra constituer ny karazana conseil des ministres spécial atao miaraka. Ka noho izany mifanadrona nareo elahy ataovinareo zany fanatanterahana an'izany teninareo zany satria fa tenin-dehilahy lehibe ataoko fa tsy hamitaka. Hitanareo tsara ilay ambony ery voalaza hoe fa izay mivadika amin'ny teny nataony. dia Kelila. Izany ny soratra taratasy nataoko tamin'izy roa lahy. Namaly ny taratasy Andriamatoa Omer. Tsy nisy filazana eny na tsia mikasika ny hirosoany amin'ny constitution, vote constitutionnel, fa hoe ny valiny dia hoe memorandum soit constitutionnel avant ou après élection présidentielle. Ka noho izany tsy nisy valiny mazava atao na hoe manaiky na tsy manaiky. Fa i Andry Rajoely kosa dia tsy namaly hatramin'izao. Nanoratra tamin'i Andry Rajoely aho dia ny taratasy nosoratako taminy dia hangataka azy hanaisotra Andriamatoa Omer Beriziky tsy ho Premier Ministre ny transition satria fa samby nivadika ny teninareo ianareo roalahy. Ary samby mavandy ireo roalahy ireo, i Andry Rajoely sy Omer Beriziky. Samby nanadiso fanantenana ny vahoaka, samby mamita-bahoaka. Angamba mety misy dossier maloto any atahorana ka hoy izy roalahy hoe aleo alam-bahoaka toy izay alan'ny andriana international. Izany no fihevitr'izy roalahy amin'izao fotoana izao. Ka mampalahelo izany, voafitaka ny vahoaka, raha bangoina amin'ny teny tsotra izany, izany no atao hoe trahison ny hetahetan'ny vahoaka. Nanantaina ny maro fa ho tontosa tamin'ity tetezamita ity ny fondation izay nantenain'ny maro. Dobo tanteraka izany fanantenana izany. Dobo tanteraka izany fanantenana izany satria efa namadika Andry Rajoelina sy Andriamatoa Omer. Milaza izy roalahy fa avy amin'ny communauté internationale izany fa tsy avy aminy. Nitsangako velona indray izany i Pontsy Pilato. Fa indray mandeha ity dia Pontsy Pilato anankiroa eo. Izany no anisan'ny zavatra mampalahelo amin'izao fotoana izao satria efa milaza tsy tompon'andraikitra izany izy roalahy. Zay. Donc koa zahantsika ankapobeny alaintsika ambangony volagna ray aman-dreny paix à son âme Professeur Albert Zafy igny, tsy nomoaly tsy niany tsy amare ingahy Andry Rajoelina fa namadiky ary mbola mamadiky ary mbola tsy voly mivadiky am vahoaka malagasy même ara hoy izy amindreto mpamatsy vola mahazatra. Zahavatsika zio. Fa firy milliards de dollars trosan'ny Banque mondiale FMI amintsika? Mba ino raha nanjary, ino raha nandroso, ino raha vita? Za tsy hivolagna trosa madinidiniky nalaigna tary à gauche à droite fa hoe tam banque mondiale ndraiky FMI ah. Ataoko fa tsy vandy volagna ray aman-dreny. Misy do, mbola misy dossier mandehandeha agny hoy izy. Matoa tsy notanterahin-dreo, tsy nataon-dreo raha io. Ino antony? Fitiavan-tegna. Egoiste. Vandy isan'andro ambaranay anareo eto, vahoaka malagasy. Vandy, vandy ary vandy. Rajoelina koa mivolagna fa hoe mitia vahoaka. Ny mpagnaradia izy mivolagna hoe ah mamim-bahoaka. Tsisy olo mamim-bahoaka anao Rajoelina. Mafaikim-bahoaka anao. Aleon'olo lavitry migaka katrafay Margot 150 maladie. Fa koa anao. Za fa nivolagna teto anie. Za sûr. Premier mois anao mbola tagnaty kibon'olobenao, anao fa navandy. Jusque anao teraka. Ary jusque anao fa matoy. 50 ans de plus. Tsy voly mavandy zalahy. Firenena. Ataonao raha karaha regny. Mbola saky hagnino anao zao mivolagna ray aman-dreny igny. Hoe fa vandy igny. Olobe izy igny tsary navandy tamin'ny vahoaka. Io ne matetika ambaranay hoe ny tody tsy misy fa ny ataonao mipody fo. Amin'ny MRFM Source zay sy ny mpiara-dia aminay zay tsisy raha sitrikinay. Mpiara-dia aminao baka zatra vandy ataonao, zatra kapokapoka ataonao, ah! Anareo malaigno izy, oh anareo mikapokapoko, tsisy famarina. Ray aman-dreny ny vola iny. Matetika izy igny alefako eto, maro dossier napetraka ray aman-dreny igny, naboakan'ny ray aman-dreny. Ary aboakako eto matetiky. Mampalahelo ary tsy mahagaga ary tsy mampandiniky fa anareo mpiara-dia aminazy tellement nareo misolelaka, abôkeo nareo minono, zao nareo mitsetsy. Mahita fa manjary ny ataon'ny fitondrana. Miala tsiny an. Za masaky magnano pariage fa Ndragnahary mahery fiasa fa tsika olombelogno tsy zatra. Ndragnahary mahery fiasa fa atsika olombelogno tsy zatra. Ray aman-dreny iny koa mbola teto, ah marina miboaka. Za masaky ho volagna zay, marina miboaka amy sababo ataon'ireto mpisandoko mpitondra reto. Mpisandoko mpitondra reo fôtony ino? Egoiste. Io antony za zokibe nefa nivolagna teto, mavandy e! Hoe fa ah zahay opposition, oh zahay zegny hoe tsisy opposition Madagascar. Raha jiaby mahazo vahoaka agnatin'ny 16 ans io, anareo masaky mivola fa misy opposition Madagascar, tsisy opposition Madagascar. Koa nisy opposition Madagascar tsy nipetraka tamin'ny place-ny teo Rajoelina. 72, 91, 82, ny 2002 tsy haiko 2000, iny ny haiko nisy opposition. Fa zao io mavandy. Tsisy opposition Madagascar e, vavanareo fodia. Anareo jiaby mbola ah zay opposition zay contre, anareo jiaby io agnatin'ny club 48. Sipozy, ta gueule. Zana-bahoaka atao vono moko, vonena karaha mamono moko, tsisy suite-ny. Tampoka baka eo avandesana, ah tsy haiko Belladone, tsy haiko Datoria, tsy haiko nino. Nagnino tsy saky ataonareo autopsie araiky amindreo tsy haiko maty regny? Ataovy autopsie boka, zahako resultat vandivandy nataonareo igny boka eo. Zay ne raha angatahako amle vahoaka tompokavagna tsy nisy tamin'ny anniversaire ary zay raha angatahako amle maître. Avoakan'ireto tompon-kavagna maty ireto, ataovy autopsie. Fa tsika kasaka dadalaindreo tamin'ny analyse vandivandindreo igny. Analyse-ndreo igny koa nivolagna fa marina, na io tsy saky-ndreo afficher-gny. Magnino reo lerany magnano conseil des ministres bobo majondreo io reo mi-afficher fivoriagna ataondreo. Fa magnino igny? Nanteky tao vahoaka, namono vahoaka 30 managnambiny. Tsy saky afficher. Afficher boka volagniko. Za anie mitaky afficher resultat nataonareo ta ivelany igny. Matoa zay tsy sakinareo afficher, vandy. Fa zay k'aza mirognana vandy. Vandy io Rajoelina fa nahabe anao ary education nitezainao tokantragnonao matoa ray aman-dreny masaky mivolagna raha jiaby regny. Mangalà ondratsika vahoaka. Mangalà ondra ary izy tompony Rajoelina nefa nivolagna. Nianatra vandy za hitondra Madagascar fôtony Madagascar mila olo mahay mavandy. Voilà izy akeo izy tsy mikoafy. Atsika amin'izay tsy mety tonga saina. Kodikodabain-dreo amin'ny kirendrigny ino môtriny akô boka ho anareo aminay agny agnaran'izy igny kirendrigny mahamay. Kirendrigny zegny aminay agny mahamay. Ataovy autopsie. Ataovy autopsie tsy haiko maty regny, zahavantsika ny marigny baka. Fa zay tsy andeha kadikadalenareo oh résultat oh nalefa ta Strasbourg oh nalefa ta Maurice dadilanareo ny vazany. Firy zana-bahoaka novonenareo amin'ny fitondragna ny tgv ty rangona avy anareo ny fitondragna? Firy? Ny mampalahelo de jeunes ny ankamaroany. Potehinareo zay no volaniko ny omaly anie fitondragna ty tsisy raha ataony koa tsy mamotiky jeunes. Tellement nareo egoiste. Mampandiniky fa indroa intelo za nandefa eto feon'i Dada Zafy Albert nagnaboaka secret maloton'i Andry Rajoelina sy forongony jiaby. Reo tsisy masaky mamaly. Reo tsisy masaky mivola. Fôtony ino? Hum. Mitsetry nono ny trotroko. Zahay zao fa magnambara anao Rajoelina. Ankefa mandat anao ty anao Akifa. Irarianay anao ho avy jusqu'en farany. Fa io koa fa nefa io anao mialà. Fa vandy, vandy, vandy indesinao ny fiainana. Ratsy raha mahazatra anao ingahy e. Tegna ratsy raha mahazatra. Anao zio tsy henatra aminao soit disant anao hoe atao olobe mpitondra an'i Madagasikara mbola andevandesanao vahoaka efa hazany fidigna tam sadec azovy ny fidinao tam sadec mba mbaray zay ba azovy ny fidy anao tam sadec hoe anao président sadec tam 2011 anie io tsika napetraka tamintsika e. Fa noho ny saobaoban'ny raha jiaby nisy, najanona hatreny. Niany izy na avy eo amin'ny torontsika, asa kadalena vahoaka. Anao koa fa zatra mavandy, mialy, arena, tsy haiko ireo zanakanao, rafozognanao, ry babanao, ry reninao, regny avandesa, fa aza vahoaka ny avandesa. Basy ze, ze lisaka, hempaka. Koa afero tsy nampidirinay am-bavanay zalahy. Anao zatra maneligna afero fa vahoaka malagasy aza pitilemigna afero. Jery tsy mety misy. Foagna karaha tsy rebiky ny mikeko. Karaha citrouille, poakaty. Normal andeha agnanaovagna décoration ny Halloween. Poakatika. Zahava izy fakomoaly. Antimahory fakomoaly ny antimahory. Président. Président. Anao mamevitry reo olo jiaby midefoly devant anao reo mitia anao. Reo ndeha tandregno ino koa vandy andesin'ny ngiahy ty. Anao anie ny ataon'olo hoe rombo alefaka fa zalahy io adala. Zegny terme aminay avaratra agny, rombo alefaka fa adala. Anao nefa adala président, ny tsy agnarianao siky tavela. De ny anao mbola tsy nagnary siky. Eko aminao mialà. Mialà anao fa anao koa tsy anao koa fa tsy sauvé e. Pire que maladie d'Alzheimer mamango anao. Mampalahelo toe-tsaigninao. Tegna mampalahelo toe-tsaigninao. Izy koa olo mandiniky ny tandregny fagnazavagna ny professeur Albert Zafy teo igny. Aa za place-nao Rajoelina za fa nangoro entagna za niala. Ary tamin'ny fotoana igny izy fa nagnambaranao mialà. Fa noho ny fitiavan-tegnanao, egoiste-nao, amiloamanao vady aman-janaka an-tokantragnonao ny fiainam-pirenena malagasy, aleo anao hiôfo. Anao tsy star. Tsy leonao président de la république. Koa Madagascar mbola tsy leonao. Ndray Comore mbo tsy leonao fo. Ely Comore io miramira be zany Ambario be. Mbo tsy leonao fo. Heureusement tsy nadigny ela anao tamin'ny maire Antananarivo fa anao koa nadigny ela maire Ant ama potiky tanteraka capitale. Ndeha anao zao fo. Capitale potiky. Tsisy maha capitale izy Antananarivo. Tsisy. Le plus saleté du monde amin'ny capitale Tananarivo. Nefa ny maire raiky ao igny azovy Harilala Aneso ny tanàna, aia tanàna voamboatra anao io Harilala, mba mba razabako, maire Antananarivo, mba ino raha nefanao ao io, rangona avy anao io, ino raha niova Antananarivo, gouverneur iny baka heureusement izy fa nangala droite, azovy Michelin deux, roa boka roe Michelin, araiky vonjy. Zokinareo jiaby, io tsy zokiko. Boko io tsy zoko normal, io tsy zoko, zokinareo jiaby. Iny Michelin un, Michelin deux amizay ito gouverneur n'Analamanga ry. N'ino raha vita? Capitale Antananarivo karaha io ataony. Ino Rajoela raha tsy navandesanao tam vahoaka tagnatin'ny saison nino mba mbaraza ko avandesanao vahoaka am social avandesanao vahoaka amin'ny éducation avandesanao vahoaka tout tout na avandesanao Aza ny lohasaha mangina aza hava fa Andriamanitra tampon-doha. Zagnahary tseniky ny zany andra izy mizanao miondriky fo. Mampalahelo toetsainao zalahy, tegna mampalahelo. Anao zao ty volagna fa. Zehe amin'ny MRFM sy mpiara-dia aminay zao koa navandy oa tsy marigny koa igny volagny. Mamalia boka anao aminazy igny. Tsy marigny koa igny volagny. Soa ihany. Miala tsiny miala fondro za manognona agnaragna anazy. Ray aman-dreny Tabera mbola velogno. Afaka magnano vavolombelo raha nivolagny professeur igny. Tsy Tananarivo za raiky potiky angovavy e. Madagascar jiaby mipotendreo noho n'ino? La digne-ndreo, la poisse-ndreo. Za nefa mivolagna aminareo, kô nisy fitondragna ta Madagascar teto, kely antsy. Fitondrana ny tgv. Roa io tsy razana n'olo ozy aminao rokony. Antsiradrano kely antsy atsika vahoaka amizay nidirany mahamay. Zegny ne raha misy. Ziska tavahoaka mitady vola mbola gadrigadrenareo sambosamborinareo. Nefa ny zanakanareo ry magnano n'importe quoi, magnala baraka Madagascar, tsy sakinareo atao arrestation, tsy sakin'ny Bianco atao n'ino ny paky. Ravagna aigny koa fa tsisy asandreo rô. Fa tsy eo Bianco paky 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 n'ino ma zy ty, pakin'ny rano sa pakin'ny toaka. Mba fa haiko edy anareo pakin'ny Heineken, mba haiko hoe vidiko higiako. Fa nareo pakin'ny ino? Pakin'ny monnaie oui. Oh Bianco! Atsika misy Bianco, atsika misy Pac, atsika misy ino IGE. Amin'ny affaire-n'ny avion izy io, B777, tsisy masaky mivolagna anareo. Fa leranareo andeha hanamotry zoky be, hanamotry zandry Joakim aho, hanamotry zokilahy. Ndao ama ao anamotry mon frère Fabre. Anareo malaky. Vous foutez la gueule des gens ou quoi? Mialà koa fa tsy mahavita asanareo Best Antsoroko. Ary ba ary Bianco. Tampoko zavanao talen'i Bianco oh général. Général nino anao? Anao tsy masaky manambotry olo, tsy masaky ny arrestation olo. Zaza madinika ary atao arrestation. Oh filany atao zegny hoe enquête. Oh nampiakarigna am bac dadilanareo ampiakara am bac. Asaisie boka mbilaniko enao jusqu'à niany tsy masaky magnano asandreo. Mihina vola borin'ny vahoaka. Asaisie haute cour de justice. Tsy haiko nino asan'ny HCJ e, za tsy haiko naregny jusqu'à maintenant HCJ ny asa. Ino asa nataon'ny haute cour de justice? Mihina vola, mihina pesos ny vahoaka. Zegny. Mihina pesos ny vahoaka. Ary FBI, nareo marary jery. Tsy FBI mihitsy andeha hi-deplace bakany andeha aminareo Madagascar ao. FBI c'est une fédérale. Reo tsy miboaka agnatin'ny rayon-ny Etats-Unis. CIA oui. Centre intelligence agency regny no miboaka fa koa FBI federal vous etes malade anareo magnano zay tsisy jery tetain'mbazaha tsoponinareo tary mpanaovinareo combinaison io koa t-shirt ny FBI io mandafo partout eto e même en Europe eto mandafo t-shirt ny FBI io copie coller io blouson ny FBI misoratra jaune afara FBI io mandafo zao magasin andafy eto feno. Fa zay kasa vandivandiasanao ao FBI. FBI tsary miboaka en dehors ny Etats-Unis parce que ce sont des federaly. Olo tokony navy teo CIA, Centre Intelligence Agency. Koa tsy hainareo dikan'izegny ndao za avy ao Google. Magnontania za ambarako anareo. CIA. Fa namenareo bolonga bolamena, namenareo harem-pirenena baka reto FBI sandoko nareo reto. Abôkô FBI tsy ela fiasa. Un vrai FBI ohatr'izay fa hita résultat mikasika io B777. Fa firy firy semaine naviandreo zay? Tsisy ata résultat raiky miboaka. Parce que mbola angalatra mbola nandeha nangady volamena tsendriky andeha miagna rô bôkô magnaboaka résultat vandivandy mamody vavam-bahoaka ke lera koa vavanay voafodinarô. Narô ma Zagnahary sa narô zovy? Ndre Zagnahary to tsendriky mamody vavanay, razagna tsendriky namody vavanay ke narô. Atsika vahoaka Aza kadikadalendreo hoe FBI, FBI tsegny tsy miboaka ivelany Etats Unis. Ndeha baka Etats Unis mandeha Europe tsy ataony FBI parce que c'est de federaly. Normal. Kankara mitondra antsika mpanaradia bakao koa kankara. Ho an'i zandrilahy Fabre. Fitondrana an-kankana anie mitondra antsika io. Ampoko hoe tsisy henatra. Za anie manontany anao Rajoela, valia za koa anao lehilahy ingahy. Mba firy un président de la république misy eran'izao tontolo izao magnano karaha ataonao io miala amboetra amin'ny Facebook. Or anao mivola ha tsy olo 10 na 12 na 14 na 15 ao amin'ny Facebook mampirebireby antsika. Anao voalohany mampirebireby vahoaka amin'ny Facebook. Tsao tsy anao. Numéro 1 mampirebireby vahoaka amin'ny Facebook anao. Zay tseniky nampirebireby vahoaka. Zay mivolagna raha volagninay toujours misy dossier noir sur blanc et sur papier A4. Tsao tsy hainao koa dikan'izegny. Fa ninao? Mivolagna raha tsary misy preuve. Aboa boka. Aboa. Mba ino raha nivolagninao nisy preuve? Soit disant anao escalaire, oh, hivolagna ndray ny any président ao amin'ny tvm CRNM. Oh. Mba zahavy eky statistique leranao mivolagna amin'ny RNM ndraiky tvm, ndray amin'ny Viva, monsieur le président, firy pourcent population malagasy mitandregny anao? Aleo vahoaka malagasy ary ndray vahoaka malagasy tsy tezain'i Macron, tsisy raha azondreo amin'i Macron. Aleondreo malagasy aby mitandregny Macron magnano débat. Ndeha magnano volagna vazaha fa sabo ro mba maregny ah zegny raha misy andafy agny e, président ndreo nivolagna. Ah mpagnano gazety ndreo zalah mahery e, fa mpagnano gazety tsy miôva. Avy am volagna anay Ambario be John tsy miôva mpagnano gazetinao, ino koa ino koa ino koa. Izy amizay limiter-na question ataony. Mangala aleva boka za lera anao magnano raha am tvm za mi questionner nao Rajoelina anao koa mbo tafaboaka velogno ok question roe fo anao fa miala am micro nao io fa tsy journaliste bobo majy karaha regny ande ary ande hagnano emission toujours la meme chose avy am le hiran'i Sareraka tamin'ny andran'i Ratsiraka le madame dongadonga Zy zao boka tsy haiko na i azafady fa za fa ela tsy naregny madame dongadonga ny journaliste ny président Ratsiraka igny. Tsisy hafa amizay ny ora. Be kogna, tampenagna be saosy, aza miteny maro a, ty fanontaniana apetraka ndry a, de eto foana de za foana no mamaly. Ha. De iny koa le ramatoa Miora tsy sahy manapaka teny. Mademoiselle Miora, tsy haiko anao na madame na mademoiselle, madame Miora, dejà boka agnatin'ny lalàgna zao io tsy mi-existe ny mot hoe mademoiselle, zao io jiaby madame. Madame Miora e! Anao nianatra journaliste ho anao. Aza atao fitaovagna na arme micro-nao fampiasa. Ndre nino raha volagniny tapa oh président anao anie nivolagna raha karaha zegny tamin'ny andra zegny aiza le zavatra. Anao nivolagna raha karaha zegny tamin'ny propagande ampohaningeko telo ave ny vidin'ny lavanille nagnakory izy zao. Fa tsy hoe ah andriamatoa président ah ah. Question apetraka anao tendalitra izy mamaly izy bakao. Requin vatany araiky. Quatre questions émission tapitra. N'importe quoi. Normal izy mavandy. Mavandy. Za fa nivolagna. Zalahy io haiko loatra. Bokoa za mahay tantara anazy za mbola nianatra tantananarivo parce que bandy haiko loatra. Na ino tsy masaky mivolagna zany. Za ne masaky mivolagna anao Andry Rajoelina anao Andry Nirina Rajoelina volagna za boka. Anao koa masaky valia boka za zala tognona agnaranakah tsy problème. Atao hoe azoko be nagnano karaha zay karaha zay karaha ataoko mivolanao Rajoelina D'Artagnan mavandy. Ary tsy voany mavandy ary mbola havandy. Ry vahoaka malagasy. Fa hitantsika publication nino bidon jaune mitilagna agnabo ary igny. Za mi-conseiller nareo vahoaka e. Aza mandeha miondragna io koa fa ho maro koa nareo ho maty ary e. Sarobahidy sagnatria ny vava. Za place-nareo vahoaka. Ndre gratuit aza miondrogna io téléphérique io fa ho faty ary ianareo. Ndre GDG fo tsika firy ny vonendreo, tsy haiko 14 tsy haiko 15. Anniversaire tsy haiko 35 tsy haiko 36. Nandeha ia tsy haiko ino zao io. Nadoso ao nalefa Manjakandriagna parce que agny baka miadana, agny tsara migadra, Manjakandriagna anie tsy migadra. Asaivo nagnambaranareo Manjakandriagna migadra. Manjakandriagna tsy migadra. Le tompony anniversaire nampidirigny ny antoka kanjo izy nalefa Manjakandriagna. Fôtony ino? Tafia magnapoko zay avaratra agny. Tafia magnapoko ndry zalahy. Ah tsy maintsy aboaka ary fa voabaraka. Baraka fa latsaka ke ino koa. Ampodiana prison. Moramora amindreo koa mamono olo 35 zegny e. 35 olo novolenareo amin'ny anniversaire pourri-nareo igny. Za mangataka amin'ny avocat tompon-kavagna anaty, ataova autopsie. Droit-nao zegny maître, magnano autopsie zanakan'olo novolendreo io, ahitantsika résultat. Ataova autopsie. Fa aza miankiny miambigna am résultat pontraka vandivandindreo igny. Est antsoroako reto. Za tseniky nareo président africain ndray Afrique farany bobo majy mandeha magnano Facebook karaha anao. Anao ko magnambany valeur anao Rajoelina. Numéro un. Agnatin'ny 12, 13, tsy haiko 10, 14, 15 novolagninao mandrebireby vahoaka, anao numéro un mandrebireby vahoaka amin'ny Facebook. Ndray Trump foagna tsisy jery ary tsy mandeha Facebook ao. Anao no mandeha ao. Normal. Akory ma ataonao hagnaja tegnanao mba hajain'ny vahoaka, mba ho tandrignesan'ny vahoaka. Za baka iny. Teo Maradona, cheveux maïs, kapokapoka. Za koa tsy raha mitsitsy koa. Kôra, tsy lefilefy nangigny izy hoe parce que tratra ny marigny. Zoky be tsy handefitra aminareo anie. Na baka atao Mercedes 19 24. Nanana kôra, tsy nangigny. Havo koa raiky ty, azovy tsy haiko lova maro, tsy haiko azovy maro lova, atao maro mandimby. Ndraiky maro misolo, ary lova tsy haiko azovy maro, maro tsy haiko azovy lova. Atao maro mandimby na maro misolo. Madamo, mpitondra tenin'ny gouvernement nareo, za fa nagnambara anareo mpito aminay avaratra agny, surtout aminay Majunga agny, olo koa fa nitondra volagna zay dikan'izay minafiky, misoalata. Anareo telo mpitondra volagna plus le zalahy raiky misy cheveux blanc tapany igny. Azovy izy igny agnarana musulman igny adinoko boka agnaranany igny. Cheveux blanc tapany igny. Soli. Vous êtes des mnafiky, des misoalata. Ary mpitondra volagna ny gouvernement, mnafiky ny gouvernement, oui. Madame Lova. Kapisily fa nahazo fa nahazo toekinany iny fa mangala droite. Kapisily manino koa ary nandeha nagnano volagna anglais. Ah ah. Ndray volagna gasy to manahiragna izy ke nagnano volagna anglais zegny. Oh, n'importe quoi. Monsieur Rajoely. Matetiky zay teto mivolagna aminao. Rô magnano mitia anao, magnano miara-dia aminao rô. Odiky katakata reraka amindrô io ndraiky gasoil, ndraiky la graisse. Atopindrô eo la graisse, atopindrô eo odiky katakata anao mandalo anao trois. Za baka isaka anao mandalo, isaka anao miboaka, isaka anao mikabary, anao toujours baraka fo. Baraka fo. Mitodika aminao za madame Lova, hamaly anao za. Rahalahiko aby reo fa namaly anao. Fa zoky be hamaly anao. Madame Lova tsy haiko azovy maro, ata vitsy. Tsy haiko anao maro mandova na maro tsy haiko nino. Madame, za misasa oranao, l'école tsy nataonao jusqu'en farany. L'école, madame Lova, mpitondra teny tsy haiko go ino présidence, anao tsy nandeha l'école, fa le anao le araiky tsara ho an-dry zalahy vadibadikin-dry zalahy regny. Anao omegna place e! Misy volagna zay madame Lova aminay avaratra agny, ataoko aminao volagna ty. Tôno lavitry tômpy navadibadiky ny olo. Ndao manontany olo baka avaratra agny koa tsy hainao dikan'izegny. Madame Lova mpitondra tenin'ny lapa. Anao le araiky ratsy place tôno lavitry tômpy zegny avadibadiky ny olo hafa. Ndao manontany volagna zay volaniko. Azovy PM anontaniako koa eny dikany volagna zegny hoe tôno lavitry tômpiny avadibadiky ny hafa. Zegny hitako place-nao madame Lova mpitondra teny minafiky misoalata. Anao koa olo niantra madame. Madame Lova porte parole. Tsy karaha iny volagna nataonao. Donc magnaboaka mijerinao hely amin'ny mahafoagna anao. Anao tsy nampianarin'ny professeur zegny. Zay ty nampianarin'ny professeur zay nagnano technique, un professeur nampianatra zegny. Za ty nampianarin'ny ray aman-dreny. Miala tsiny aminao papa. Professeur Rasolofo René. Tsy haiko na tadidiny na tsy tadidiny fa za nahatsiaro ary nahe za nampianarin'ny professeur Rasolofo René. Fa za tam place-nao madame Lova mpitondra teny minafiky, za tsy masaky mivolagna hoe ah le professeur maintenant à Madagascar, n'importe, anao ny con, anao ny daba. Ndao mipody mianatra. Hitanao volagna ny kapsily igny, kapoakan'ny Nestlé igny hoe izy nagnambara tamin'ny mpagnano gazety namany igny, eto za miaro mpagnano gazety namako igny. Ambaranao kapsily bomba ndraiky anao madame Liva, Lova, ndao nareo mianatra, mipody any l'école. Tsary nisy lekôly nalaigny olo fa olo ndrô malaigny lekôly. Ary izy porte parole. Nasiky misoalata oui. Ka eto Rajoelina, mandiniha anao frère. Mandiniha anao. Fa za masaky mivolagna eto niany. Baraka ndeha ataondreo africain nao reo. Anao milingilingy fa anao nifidiny sadec. Anao vangoen'ny journaliste ny africain reo tsy hitsitsy anao. Reo tsy Ntsay Christian fodinao vava, wala tsy ry Abrahama, ry Sibela, ry Miora fodinao vava. Fa baraka andeha ataondreo journaliste africain anao anao ah nanineno anao fo dejà tsendriky tanao vandinao anao tsy voly mavandy volaniko anao koa ndray fa matoe mikôkôkô karaha shaolin regny anao mbola mavandy fo. Zahavo boka reo président africain aby reo. Azovy amindreo io bado. Azovy amindreo tsisy diplôme. Azovy amindreo tsy manam-pahaizana. Hein? Na volagna français, na volagna anglais, na volagna andreo tompony. Reo karaha karaha ataoko zany giaka rano ty io ataondreo vola. Fa anao Ndre fa mamaky mbola diso. Ndre fa mamaky Rajoelina. Za am place-nao, anao ndao mipody mianatra amin'ireo l'école natsangananao manara-penitra anao aby ireo. Ndao anao mipody mianatra président. Fa eto za masaky magnano pariage aminao président. Journaliste africain reo andeha angala baraka anao dianao io. Leader slip nao nazonao volainao fa anao leader slip io. Mbo azonao leader cap. Ino leader caleçon amindreo io. Tsarovy raha volaniko zay Rajoelina. Après na pendant io 45ème ny conférence ny Sadec io. Aa sadika mbô tsy akarainao. Mbô ary président sadika anao. Africain intelligent karaha reo io tsisy. Anao mahita reo magnano dabadaba magnano couillon io, reo ils sont des intelligents. Azovy amindreo io mba tonona aminakahy koa ny Rajoelina. Mba aboahy eto hoe azovy amindreo, tsy haiko misy 19 ma reo membre agnatin'izao. Azovy amindreo 19 io tafidriky agnatin'ny cinq derniers pauvres du monde. Koa tsy anao za raiky. Tohona baka, azovy amindreo pays 16 tsy haiko firy reo agnatin'ny membre ny sadika andesinao io. Pauvre mandilitra anao, les cinq agnatin'ny cinq derniers pauvres dans le monde, koa tsy anao fo. Anao zao te ataondreo guignol any. Andeha ataondreo guignol de l'Afrique. Déjà anao fa nivangoendreo guignol de l'Afrique tamin'ino zegny covid 19 nao igny. CVO plus nao igny. Anao zao te hitarikarika be hafa koa amindreo. Azovy amindreo io pays d'Afrique tsy mandroso. Tonga baka amindreo 16 eo io. Azovy amindreo io vahoaka mijaly agnatin'io sadikanao io. Azovy amindreo io tsisy l'usine antany misy reo agny. Anao ndre l'usine araiky tsy nefanao, nefany teo ny potehinao noho ny haratsiam-pagnahinao. Bôkô mivolagna fa ah be dia be ne reo président afrikana reo nagnano tsy raha. Bah oui reo nikaiky anao karakôry ma ataonao tsy mahatafiboaka Madagascar eo ro. Zegny anie dikany piège ny question ndreo président fa zay kazakadalenao. Anao antaniandreo. Miala tsiny président. Mahaiza raha nefa ingahy. Laka koa fa tody zay ampagnarato manonga tanàna fa tsy mipody andragno. Anao zao nefa laka tody e. Mipitraha eky. Zegny tsao tsy hainao ino ny atao hoe lakatody, olo aminay avaratra any koa mivolagna ah fa lakatody ato eh, fa nefa ny natao ohatry ho nangery amy lamaka mangala droite. Fa tsy hay anao, za, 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 ty za, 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 zaho, zaho, zahonao ty boka ny namono anao. Anao amizay vangoin'ny mpiara-dia aminao reto. Romboany adala fa zalahy io lefaka eo, romboiny reo marigny anao. Ratsiraka anie izy nagnano hoe romboa, romboa fa vahoaka tsy nampijaliny, vahoaka tsy nigadrainy, vahoaka tsy nagnataony nino fa izy romboa fo. Fa nao anie vahoaka contraire mandrombo anao parce que lefaka, romboany lefaka fa adala. Mahovà président. Mahovà. Ary anao koa mbola tia hipetraka amin'ny place misy anao io. Ravagna gouvernement-nao, ravagna ro agnatin'io, tsy haiko conseiller technique-nao, tsy haiko reto mpitondra volagna amin'ny afikinao reto, porte parole-nao reto, fa reo no tegna mangala baraka anao. Franchement, conseiller technique-nao zalahy, tsy haiko karakory raha ataondreo magnambara anao, mandeha magnano fitetin'ny tanàna, tsy haiko mandeha any Europe, tsy haiko Azia, tsy haiko aia, que de mensonges, vandy, vandy, vandy koa, vandy koa. N'importe quoi. Raha tsy raha mahazatra anao zalahy. Ke eto za mitodika aminareo vahoaka malagasy. Zay tsy kajin'ny vola. Ary zay tsy président de la république anditera tegna agnatin'ny facebook. Fa zay mivolagna eto noho ny vahoaka. Mpiara-belogno aminay anao, reo koa tsy miaraka mivelogno aminareo e. Antsika mandry amin'ino? Labozia, pétrole. Reo mandry amin'ino? Clim. Mbola volantsika vahoaka koa magnefa clim ndreo. Mbola volantsika vahoaka koa magnefa jiro sy rano ndreo. Nefa ny antsika tsisy rano, tsisy jiro, tsy mihina. Zehe tsy voly magnentagna antsika vahoaka. C'est le moment. Ny raha tsy navitan'ny nataon-dray aman-drenintsika aby zay nivolagna teto jiaby nalefanay teto amy resaka federaly ty, zehe zanakandreo, tarimindreo, taizandreo ara-politika hitsangana agnapetraka ty etat federaly ty. Zay tsy andeha, zay tsisy vôla. Za ndraiky misy casquette fa za tsy mizara casquette. Za ndraiky misy t-shirt fa za tsy mizara t-shirt. Fa za mizara fagnahy ndraiky jery. Fôtony regny ray aman-dreny tamin'ny fotoagn'androny regny nitaiza za tamin'ny ara-fagnahy, ara-pagnahy, araka ny jery. Resaka politika. Fa za tsy namean-droa kasikety, tsy namean-droa kivety, tsy namean-droa t-shirt, wala tsy namean-droa ino kirindry, jiron'akoho, fa za namean-droa jery ndraiky fagnahy, indrindra indrindra fa fahaizagna. Bôkô fahaizagna anakahy tsy andesiko maty, ameko anareo vahoaka Malagasy karaha za, zegny aviako mivolagna eto. Za tsy ampagnarivo. Aleoko za masikiny toy zay za mpagnarivo magnambaka vahoaka. Aleoko za masikiny toy zay za mpagnarivo mahevoko tsy mahevoko mitady karaha ankodavitry. Anjarantsika mandinika ry vahoaka malagasy. Amaraparanako izy Ambario be. Ambarako anareo kabaro. Za tsy hoe hitantara fagnambaranareo kabaro. Ambario be. Atsika koa nahazo ono. Tamin'ny andran'ny ouverture an'i Sohomaro, nivolagna hely zegny za teto, niany amizay za hi-detailler izy aminareo, za nagnambaranareo misy dossier hely ampiasantsika, za mipody bakao dossier azoko balanceko aminareo eto, voilà izy akeo tsy mety. Tsaroanareo za teto tamizigny ouverture an'i Soro, ry zalahy reto nifandimby micro. Ny volana ary mbola mavandy fo na ny voafidy na ny voatendry tsisy tsy navandy tamin'ny Somaroho. Ny raha mandalo, bon atsika jiaby mety fa mahita publication madinidiniky mandeha ao, Tamin'iny vita ouverture ny Somaroho iny. Rô EMC jiaby tambario be to. OMC volaniko zegny ry solombavam-bahoaka tsy lany mpania, ry ben'ny tanàna Loup-garou, préfet Kizembindrazana, DT Vanio, Commissaire sy ny brigade tsy haiko n'inon'ino ro agnatin'ny membre ny OMC, con ny convoquer n'ingahy Tenkilitry Ravatomanga. Ino raha nandalo? Tantaraiko aminareo, ambarako aminareo, lazaiko aminareo, aboakako anareo eto. Ny convoquer n'ingahy Tenkilitry Ravatomanga ro. N'ino? Pression. Pression. Hoe merci antagnantsika sôrogno, antagnantsika sômarô. Ambarako anareo. Reo mivory eo fo ne magnambara zay kabaro. Pression hoe antagnantsika Somarô, za mila anareo mahazo coute que coute, saka tia sagnatria ny vavanao ingahy. Asae am razagna anakahy anao koa tafiditra sakatia io. Asae za Ravatomanga. Amy razagna anakalo ankoa tafiditra zakatia za zoko be zanaka Ambaliobeko Amboela. Za mampizaha anareo tafiditra zakatia nareo sa tandrignesan'ny vahoaka zakatia volagna anareo. Ino raha misy? Kôfa voa pression baka tagny i loup-garou Aliabodo, la banane tsy lanin'ny fanihy, préfet du Vanio, tsy fisian'ny jerindreo foagna, rô sy rô nandeha Sakatia. Parce que voan'ny pression. Hoe tsy maintsy azontsika sakatia coute que coute. Anao ma azovy? Mba ambarà za koa. Anao ma Ravatomanga azovy? Zagnahary? Sa Mahomet? Ndre Zagnahary ndraiky Mahomet to tsary nandroaka zay agnatin'ny nosinay io. Sakatia, anao coute que coute, dadilahinao coute coute io. Fa tsy vahoakan'i Sakatia. Za koa mbô eto volagniko, vahoakan'i Ambaribe azoko ary matoky volagnako ro. Anareo ndre azovy ndre azovy mivolagna ao, anareo fa kapôtry. Zay tsisy raha zay, zay amin'ny MRFM sy ny mpagnariradia aminay, zay tsy mizara raha, fa zay mizara fagnahy ndraiky mizara jery. Donc fitambaran'ireo raha roe ireo ene hoe ny hamarefaka maren'ny taranaka anay fa zay fa tsy ho ambaninareo koa. Ino amizay raha misy? Mampalahelo anakahy nareo izay zandriko Liker ve? Io ne volaniko matetika aminareo hoe be edy anareo io fa foagna e. Be nareo io fa foagna. Olo koa fotsy fagneva zegny, za tsy endriko kôla. Sao nareo mahitahita ah io tsy kôla, fagnevanakà malalaka hita io. Fa hitanareo fagnevanakà misy job misy malandy. Fa haiko tagnapikako rô io. Za tsy baikon'olo amy taninakà zalah. Ndre izy PD n'ino na PD n'ino na PD ino. Andafy aty ne ratsy PDG zegny andafy aty. Ambarako anareo vahoaka malagasy. Magnontania olo andafy aty anareo fa PDG io ratsy andafy aty. Président de gay. Ny atao hoe PDG, hoy izy jeune jeune andafy aty. Ke anao na PD ino anao na PD n'ino, zokibe tsy magneky ary tsy milefitra aminao mihitsy Ravatomanga angala Sakatia. Alifasa milice-nao, alifasa rebelle-nao, abokao mba Rarajoely koa alefany koa rô. Généraux officieux ampianarin'ny tireur d'elite miaraka amin'ireto kirma chinois miformer reto fa mahazatra anareo anie mamono vahoaka donc ao vonoa vahoakan'i Ambariobe ndraiky vahoakan'i Sakatia fa eto antsika mifampizaha za fa nivolagna tsy hiadagnanao Ravatomanga Ambariobe ambarako anao. Ataova raha ataonao, zay mizaha anao anie, fa ambario be tsy adamanao. Ravà zay raha mety ravanao, alefa zay raha mety alenao, fa tsy adamanao zalahy e. Za zoky be migontratra mivolagna zegny. Amy tany navianao agny anao magnano zegny fa tsy ambario be. Aboka ataovy agnaty lohanao Ravatomanga. Reo olo irahinao reo ne tsisy tompotany. Mba anontania reo koa ny aia ny tetindreo io. Valy am fontriky fontraka. Anareo ne tsy ho mandrakizay e. Na nareo ndeha hagnano taratasy ô nangala tany ta Basindriny tsy haiko tangala tany zegny hoe zay ho azy eo tanim-bahoaka bodiny am vahoaka. Fa mangalafo. Tanim-panjakana ampodiny amin'ny fanjakana. Tsao reo nikirikiranao, forcenao, menacenao, ao coute que coute tsy maintsy alaintsika amizay sakatia. Dadilanao alefa andolo agny, Ravatomanga. Ndao alefa dadilanao andolo agny. Fa tsy Sakatia nde kitihinao. Ô tsisy raha kitihinao. Bôkô vao, koa vrai vahoakan'i Sakatia fa tsy mitandregny anareo bôkô fa tsy mila anareo. Ino raha nandeha nataondreo? Tsisy jery volaniko aminareo. Zo ne tsy ny magnara-dalagna fo foagna adala. Fa reto olo voafidy vandivandy ala-bato ndraiky reto olo nomegna napetraka amintsika reo, reo ne adala. Mangataka am Docteur John ta rô io Docteur John fa rô io adala. Alifasa ry encouragement Y. Ino raha misy? Igny rô magnano olo tsisy jery, magnano olo con. Nandeha nitondra casquette GML, Green Madaland. Moi. Fa ratsy e! Nandeha nitondra t-shirt green Madaland GML an! Nandeha nitondra tsy haiko ino tsy haiko cobra tsy haiko ino lumière bobo majy igny. Alefanareo hono. Magnontania anareo vahoaka malagasy sasany amin'ny faritra any baka fa maro amin'ireny mihoatry cobra regny tsy mandeha. Regny anie lumière 24 heures volanin-dreo zegny. Manasara ny tondray. Abôko amizay tsisy aigna hatramin'ny fitombenana. Koa boka be ny tanànan'i Ambariobe io tsisy andrana izy misy henatra. Ny tsipalipalany karaha nataon'izy navy narary tambanja tany iny fotsiny nanaovany palapalana azy. Za no ambarinareo reto. Magnontania olo maro na Sambirano na Ambariobe. Marary koa ny prix député-ntsika ino be tanànantsika io. Marary anie izy io hitanareo io. Raha fa niboaka ara-dalàgna 2009 tsy azo anaovagna n'inon'ino sakatia. Noir sur blanc tamin'ny gazetim-panjakana ary reo mila hagnano force koa nde hitriky. Dadilahinareo mpidera ao tsika fampitana. Nareo managna rebelle, managna tsy haiko milisy fa tsika fampitana volagno. Milice-nay rebelle-nay Zagnahary ndraiky razagna. Ndao mandeha ao baka. Oh, amboarigny lalagna anareo mba tsy hampanahiragna anareo amin'ny fitsanga fitsakantsika baka Ambariobe mahazo lalagna aminareo Asakadia. Lalagna 300 mètres ndeha ataonao werawera. Sintona tsy magnano karaha za. Fa za miaro vahoaka. Za miaraka amin'ny vahoaka. Fa za tsy andeha hagnano ke poretigny, forcegna, menacegna, pression, coute que coute tsy maintsy aletsaka sakaty ao, ndao aleva fasagna dadilahinareo. Mikitia aminay sakaty ao boka nareo volaniko za amizany e, za eto. Avia manambotra za, za koa tsy milefa e. Anareo mitady za boka avia, za zegny zanak'Ambariobe. Anareo jiaby eo io tsisy avozoko. Ndeha fahaizagna anareo mbola tsisy avozoko. Mpivanga diplôme jiaby reto. Baka la flesy ndraiky baka la malice reto. Andeha zara tise. Boko tsisy hegnatra reo. Zahava baka place ndreo zara t-shirt. Ndraiky nizara casquette olo am la plage. Olo am sisiny plage tegny, olo am la plage tegny, regny olo andizarendreo casquette. Abôkô reo mivolagna fa ah raha vahoakan'i Sakatia nagnotrogno azôvy vahoakan'i Sakatia nagnotrogno anareo alia bodo. Azôvy. Izy amizay tsaiky magnangely tsy ampy taogno namiagna casquette bôkô nampitanagna jiro cobra mon Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph tsy mahalala menatra izy iny bôka hira alefako aminareo jiaby dedicace andeha aminareo ndraiky jiaby ndry Ravatomanga tainkilotro tegna tsisy hegnatra nareo. Koa bôka député-nay. Le vrai députin. Ben'ny tanànanay. Io baka fa kapoatry Rangoela. Fa kapoatry Rangoela. Fôtony foary. Maire ny akoho foarier. Akory ataontsika handroso? Maro io tany malalaka no Ambariobe. Raha fa natao ino taratasy ara-panjakana, tsy vitan'ny ara-panjakana. Au niveau ny ONU, nde ONU zay ma NMR any atsendriky? NMR any atsendriky ino ma ny asan'ny ONU? NMR any atsendriky ino asan'ny UNESCO? Matoa reo olo aroe reo, organisme aroe maventy reo vola tsy azo tosegna, tsy azo anaovana ino eo ambilà karaha io. Raha tsy fisianareo jery baka karaha ty Mera Aliabodo. Ambarako anao zandry parce que enao foagna loatra. Tsy haiko firy maire Madagascar fa koa nisy voalohany foagna. Tsisy faharoa eky fa anao edy no foagna. Tsy problème bajaj résoudre ny non izy milingilingy parce que voa pression mila mangala coûte que coûte sakadeo o Ravatomanga tamindreo vous etes des malades. Tsy agnanaovako anareo imbecile anareo ataoko 5 bécile tsy imbecile, 5 bécile parce que nareo marary vraiment, nareo marary. Mampalahelo, tegna mampalahelo zalahy. Ke eto za mitodiky amitsika vahoaka Nosy Sakatia, aza magneky akadalendreo anareo koa amezandreo raha ho za alatsamy WC na alatsan-dranomasintsika masina ariao na ino raha amendreo na ino alatsao aboko ataovany hita amin'ny masondreo mihitsy nareo magnary izy WC na ofa raha amezandreo io fa misy hidima, fa misy dawa ianareo dawa io ho zay Majunga fa misy dawa fasian-droa ody ary andeha agnamboatra ataonay pavé lalagna anareo 300 mètres andeha atao pavé. Rango zay anao tsy nagnano izy pavé ke niany anao andeha hagnano izy pavé parce que sakatia milazo kotokikoto ndao laha fasagna dadilahinareo za fa tsy tanànanay nde ataonareo kotokikoty ke zegny ny raha misy Ambario be amintsika mikoragna azy io hoe navorin'ingahy Tenkitro tamin'ny ouverture ny sôro de reo tsy megnatra tamin'ny fivoriagna ny kahigna rô daba reto donto reto mba nikaiky solotegna baka Sakatia reo mbahoaka solotegna mbahoaka nikaiky reto mpiaro ny zon'olombelogno reto reo tsisy navy, tsisy navy. Anareo tsy mba avy jery eky anareo vahoaka ny Sakatia, les organismes miaraka vahoaka ny Sakatia na ny ONU na ny UNESCO na ny zao ANGAP na ny ONE. Ndre nindra volagnindra Vatomanga io tsy Zagnahary wala io tsy Mahome anareo kaza mandeha bôkô kaza havy kô miditra am tanànanareo ry en force ampiasà koa force tsika Zagnahary ndraiky razagna fô aleo reo hitan'ny mason'izao tontolo izao baraka mahazo reo sady reo fa zatra baraka ko azao ma tsy zatra baraka amin'ny OMC mitsika io. Mais oui, abokoa za teto fa nagnambaranareo. Azovy napitriky Greenland Green Madaland io amintsika Ambario be io. Ulrich mapitriky mahamaizo amintsika io zanaka Nosy Faly. Mafamaty amizay anao Ulrich. Ulrich ny atombohan'ny fidirana angalagna sakatia io nampidriky Mada Green Madaland. Masaky efa matra zegny anao zanaka Nosy Faly ty. Ata Nosy Masosotro. Aboakako dossier ny. Masaky efa matra anao Ulrich e. Anao chez toi ny mahamay nampitsangana green madalandy aminay avaratra agny. Fa eto atsika fampiambigno za. Mikistia, mangalara raika sakatia na ambariobe eo nareo fa atsika fampitana. Ameko anareo dedicace ty amaragnako fotoagna atsika niany. Amaray tsika mikoragna raha hafa koa. Misy fo dossier. Boko dossier navy ato maromaro. Amaray za magnaboaka anareo izy. Magnano veloma atsika jiaby amy magnaraka koa.